Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Efa nangataka famelan-keloka tamin'olona ve ianao ka tsy nanaiky izy? Zava-dehibe iray no ampianarin'ny Baiboly antsika hamelany elontsika Andriamanitra raha mamelan'ny eloky ny hafa isika. Satria Andriamanitra dia raintsika ny an-danitra, raibe fitiavana, dia hamelan'ny fahotantsika. Na ny tsy mety izay vita, raha tiantsika ny anaovana izany, raha tiantsika ny amelan'Andriamanitra antsika, dia tokony halahelo isika rehefa manota. Iaiky ny ratsy natao, angataka famelan-keloka ary fanapa-kevitra fa anao ny tsaratsara kokoa amin'ny ho avy. Fantatra tsara ihany koa fa Andriamanitra dia tsy anao amintsika izay zavatra tsy fohintsika atao amin'ny hafa. Ny fitiavana, ny fitiavana dia mitarika antsika hamela heloka. Mamela antsika Andriamanitra noho izany dia tokony hamela ny namantsika ihany koa isika. Ny toetsaina manao hoe nataonao no avaliko anao, na ny hoe tsy ho adiniko mihitsy ny nataonao ahy, dia tsy maneho fitiavana. Mazava ry ankehitriny fandeha ntsika amela ny eloko ny namantsika mba azahoan'Andriamanitra mamela ny elontsika. Manamafy izany ange ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Matio toko fa enina ny andininy fa efatra ambin'ny folo. Raha mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia mba hamela ny anareo kosa ny ianareo izay any an-danitra. Fa raha tsy mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia tsy hamela ny fahadisoanareo ny rainareo. Tarika ABC. Radio Femini Fanantenana. Raio miandra iandra ti fumaja. Raio nisandila anasija nanira. Fit
WR mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy isanandro amin'ny alalan'ny YouTube AWRNLG. Atolotry ny feo fanantenana ho anao tsara ho fantatra. Fifaliana trany no iarahana aminao atao anatin'izao fandaharana tsara ho fantatra izao. Miarahaba tompoko dia mirary ny fitahian'Andriamanitra ho antsika rehetra. Ny fandaharana tsara ho fantatra dia irariana indrindra mba hitondra anao anakaiky bebe koa trany ilay mpahary antsika, koa dia manasanao ary anaraka sy ankafy ny fiarahana. Anio isika dia amantatra ny mahakasika ny coccinelle. Inona moa ny coccinelle? Tsy hoe fiara akory a, fa bibikely izay mifandahatra amin'ny voangory ihany, ary antsoina koa hoe soka kely, sokatra kely, satria ohatrohatr'izay mihitsy ny bikany. Raha atao hoe tsy azonao an-tsaina ny coccinelle dia tahaka izao a ny bika manendriny. Raha ny vatany resahana dia fisaka ny eo amin'ny kibony, ary ny eo ambony kosa mivohitra tahaka ny sokatra kely mihitsy e. Ohatra ny sokatra izany izy a, fa biby madinika. Io lamosina mivohitra io a no miloko ary ahitana elatra kely. Ireo elan'ireo dia azo lazaina ho mafy, satria ireo elatra mafy ireo no miaro ireo elatra malemy izay ahafahan'ny coccinelle manidina. Misy roa karazany izany ny elany, dia ilay elatra mafy sy ny malemy, ka ny mafy no miaro ilay elatra malemy izay ahafahan'ny coccinelle manidina. Raha ny karazana coccinelle na soka kely no fantarintsika dia mahatratratra any amin'ny 3000 any ny isany ankehitriny ny karazany izany, ary arakaraka ny karazany avy dia samy hafa ny lokony. Ireo elany kosa dia mety miloko mena na mainty
na mavo ary ahitana pentipentina kely. Misy ireo mieritreritra hoe ny isa mipentina eo amin'ilay elatry ny coccinelle iny no amantarana ny taonany coccinelle na ny soka kely. Tsy izay anefa fa nataon'Andriamanitra mba hahafahantsika manavaka ny karazany a ny isan'ireo pentina eo amin'ny coccinelle ary hahafahana ihany koa mamariparitra azy ireny satria maro dia maro ny karazany hita manerana an'izao tontolo izao. Ny coccinelle menamena izay ahitana pentina mainty miisa fito ny tena fahita matetika sa tsy izany? Izany ny tena fahitantsika. Ny refin'izy ireny a dia eo amin'ny 3.5 milimetatra eo ka hatramin'ny 5 milimetatra ary milantsa 5.5 miligrama izy ireny. Manana tongotra ny coccinelle mba hahafantarantsika azy bebe koa. Misa enina izany tongony izany. Coccinelle izany a na soka kely manana tongotra misa enina ary ilay fototry ny tongony na ratsa-tongony dia ahitana fizarana efatra. Na dia kely ary a dia misy an'izany izany naharian'Andriamanitra azy. Miloko mainty kosa ny lohany izay misy aro miaro azy ary misy ny antsoina hoe pronotome izay hita eo amin'ny faritry ny tratrany. Ahitana tasy kely miloko fotsy izy io. Mino izay fa azonao an-tsaina tsara amin'izay ny coccinelle na soka kely. Aizavy ary ny toerana tena ahitana ny soka kely na coccinelle? Eto amintsika eto Madagasikara aloha izany a dia tena misy tokoa. Eny amin'ny zaridaina eny a, eny an-tsaha eny ny tena ahitana azy a. Manana fonenana karazany roa izy arakaraka ny toetr'andro. Mandritry ny andro mafana dia eny amin'ny karazana hazo na karazana zava-maniry ary ny bozaka no tena ahitana azy. Eny mantsy no ahitany sakafony sy anangonany tahiry. Eny ihany koa no mampitombo ny taranany a izy ireny. Rehefa amin'ny vaninandro mangatsiaka kosa indray a dia matory ireo soka kely na coccinelle ary miato kely mihitsy ny fitombony amin'izay fotoana izay. Dia aiza indray no ahitana azy? Any ambany vato na any ambany odikazo na any amin'ny fakakazo antitra any na eny amin'ny lomotra na koa any ambany voninkazo na ravinkazo malazo sy mihitsany ireny no ahitana azy amin'ny vanim-potoana mangatsiaka. Izay izany no toerana tena ahitana ny coccinelle. Inona ary ny sakafon'izy ireny eo? Ny ankamaroan'ny karazana coccinelle dia mpihinana zava-maniry fa misy ihany anefa ireo karazana izay mihinana bibikely na dia bitika dia bitika tokoa azy ireny a dia mety ho afaka mihinana bibikely ihany koa. Ireo zanaka soka kely sy ireo lehibe dia matetika mihinana ao ankazo na ao an-zava-maniry. Ireo coccinelle lehibe dia mety mahalany hankazo miisa hatramin'ny 100 isan'andro ary ireo zanany kosa dia ahoana hoe ianao mety mahalany hatramin'ny 50 isan'andro. Ny kely indray izany mahalany be noho ny coccinelle lehibe. Mahatalanjona? Manahoana indray ny fampitombon'izy ireo taranaka? Mizara efatra ny fitombon'ny coccinelle. Miainga atody aloha izy a dia avy eo kankana kely na ilay antsontsika hoe larve dia zanany kely nymphe ary avy eo dia coccinelle lehibe. Rehefa lohataona araka ny fandresahana teo ny fotoana fampitombon'ny coccinelle lasy vavy taranaka ary rehefa ny fotoana fanatodizana dia misafidy ravinkazo feno haon-java-maniry ilay reny coccinelle na soka kely ary dia eo izy ny manatody mba hahafahany misakafo izany. Manatody 100 ka hatramin'ny 100 atody a ny coccinelle. Tena kely tokoa izany ary miloko mavo izany atodiny izany. Ao arin'ny 3 ka hatramin'ny 7 dia fohy a ireo atody ireo. Tsara ny hahafantarantsika
fa reo zanaka soka kely na coccinelle mbola miendrika akankana lavalava na lentenena teo hoe larva zany de miloko manga manjelatra tahaka an'ireny vorombola ireny ary mahalany haonkazo amanjatony izy amin'iny fotoana iny. Ny tsirairay amin'izy ireo zany a mandritry ny telo herinandro voalohany avelomany de mahalany haonkazo amanjatony izay herinandro tena hitombony. Avy eo de mifikitra amina karazana kofehin-dandy eo amin'ny kibony izy ireo ary mijanona tsy mihetsikeo a mandritry ny valo andro. Ary avy eo de mivoaka ilay finosana nisy azy izy ka de lasa coccinelle lehibe amin'izay. Amin'ny voalohany aloha de miloko mavo atsatra ny lokony, avy eo afaka ora vitsivitsy montsa de mivadika ho mena mipetina mainty maromaro ny lokony, ohatra ireny fahitantsika azy ireny. Mandritry ny fiainany de afaka manatody amina rivony ny coccinelle vavy iray. Matalanjo no? Samy manana naharian'Andriamanitra azy ny zava-boariny rehetra. Fa manahoana indray ary ny alava ny fempotoana iainan'ireny coccinelle kely ireny. Na de bitika ary izy ireny a de nomen'Andriamanitra fempotoana iainana. Ny fempotoana iainan'ny coccinelle iray de manodidina ny roa ka hatramin'ny telo taona eo eo. Rehefa amin'ny toerana voahidy izy a de matetika tsindraindray ihany vao mihoatra kely telo herinandro ny fotoana iainany, zany hoe roa taona na telo taona miampy telo herinandro zany. Tahatahak'izay ny makasikasika ny coccinelle na ny soka kely. Alohan'ny amaranantsika ny fiarahana amin'ity androany ity de tsara ny ahafantarantsika fa matetika mandeha no tena hitanany coccinelle. Misy fotoana ihany izy anodinany rehefa ilainy zany, fa amin'ny akabobe amin'ny fiainany a de mandeha amin'ilay tongotra izy ireny. Ankoatran'izay ihany koa de namana akaikin'ireo mpikarakara zaridaina ny coccinelle na ny soka kely noho izy azo lazaina ho mpiady amin'ny bibikely satria araka ny resana teo de mihinana ireo haonkazo sy honjava-maniry izy. Manampy betsaka ny mpikarakara zaridaina zany ireny coccinelle ireny. Ny zavatra rehetra ny foron'ilay mpahary de nataony ahasoa ny olombelona avokoa ka tsy mendrika amin'ny fiderana fisaorana ve izy no ireo zava-boary rehetra amin'ny foroniny ireny? Andao isika hiarao iombom-peo amin'ny mpanao salamo ao amin'ny salamo faefatra amin'nyzato andiny voalohany fahatelo ambifolo ary faefatra ambifolo sy faraky amin'ny telopolo manao hoe: misaorany Jehovah ry fanahiko, Jehovah Andriamanitra ô lehibe indrindra ianao, fa mirapiratana sy voninahitra no fitafianao. Manondra drano ny tendrombohitra avy amin'ny tranony ambony izy, ny vokatry ny asanao no mahavoky ny tany. Mampaniry ahitra ho an'ny biby fiompy izy sy anana ahasoany olona ary mamoaka hanina avy amin'ny tany. Ho mandrakizay anie ny voninahitr'i Jehovah, aoka Jehovah hifaly amin'ny asany. Amen. Jedidia soanitra no nanomana ny tsara ho fantatra izay norenesinao teo, ry lahy kosany teo amin'ny lafin'ny teknika, mametraka amin'ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko. Ny feon'ny fanantenana. Telefony 034 06 787 62. Tarika harlala.
feon'ny fanantenana. Telefony 034 06 797 62. WR boîte postale fitonjato Antananarivo raiky amizato. AWR manolotra ho anao feon'ny fanantenana. Repeny malala. Manasanao mba ampakatra vavaka mangina ka isaotra sy ankalaza ary ankasitraka lerantsika be fitiavana sy famindram-po any an-danitra izay manolotra antsika isan'andro aina sy fofinaina ary ny zavatra rehetra, sakafo tsotra ivelomana, rivotra madio iainana, rano mangarangarana, hosotroina sy ny sisa izay tsy voatanisa. Iriko indrindra mba hitondra fanavozam-panahy ho anao ny fiarantsika mandinika ny soratra masina eto. Fizarana feno fitahiana. Manasanao ampitiavana anaraka izany hatramin'ny farany. Nitokana hiala kely amin'ny asa sy hiala sasatra Jesosy sy ny mpianany. Vetivety nefa dia tapaka izany satria nisy olona natsikaritra ny nandehanany ka dia roso izy ireo anaraka sy hitady azy. Antra ireto vahoaka maro nitady fanasitranana Kristy ka dia nanomboka ny asa na namaivana ny fanaintainana ary namerina ny fanantenana teo amin'izy ireo izay nila amoy fo. Lina dia lina koa izy iaino ny fampianarana izay nentiny. Ariva nefa ny andro ary toa tsy nisy maika amonjy fodiana fa samy revo ny aino ny fahamarinana notorian'i Jesosy. Anika naninan-kanina aza dia tsy tsaroana. Nikasa ampirava ny vahoaka ny mpianatra nefa Jesosy tsy nanaiky fa hoy izy omeo nareo hanina izy. Rehefa nanontaniana ny olona raha misy sakafo tany, zazalahy kely iray no nitondra mofo dimy sy hazandrano kely roa. Noraisin'i Jesosy ireo, nirandra ny lanitra ny saotra izy ary dia natolo ny mpianatra izany hozarainy amin'ny vahoaka izay efa nasaina nipetraka ny lamina mieloha. Nihinana avokoa ny rehetra, dimy arivo lahy afa-tsy ny zazam-behivavy. Nasainy nangonina ny sisa tsy lany ka dia nafeno 250 harina. Rehefa voafahana ny vahoaka, ny sambiny betsaka ny sakafo. Nefa hoy ilay afaka ny baiko ny areny ny hery tsy misy fetra rehetra, angony ny sisa tsy lany mba tsisy ho very. Nidika ho mihoatra lavitra noho ny fametrahana mofo anatin'ny harona izany. Rososina ny lesona, tsy misy na inona na inona tokony ho lanilanintsika foana.
tsy misy na inona inona tokony ataontsika antsirambina zay mety hitondra soa ho an'ny olombelona, aoka angonina zay rehetra azo anamaivanana ny fahasairana nona ranofo. Ary tokony hisy koa fikarakarana toy izany ny amin'ny ara-panahy. Rehefa voangona ny harona nisy ny sombotsombony dia natsiaro ny namany tany an-trano ny olona, ny rino ny izara aminy ny mofo izay notahiny Kristy. Nozaraina tamin'ny vahoaka mazoto ho amin'izany ny tao anatin'ny harona ary nentina tany amin'ny faritra rehetra manodidina. Izay nanatrika izany fanasana izany dia tokony anome koa ho an'ny hafa, anome azon'ny mofo avy any an-danitra mba ahafa-po ny fanahiny nona. Tokony amerina izay efa nianarany ny amin'ny zava-mahagaga momba ny an'Andriamanitra izy ireo, tsy misy na inona inona tokony hariana, tsy misy na dia teny iray aza mikasika ny famonjena azy ho mandrakizay no avela ho raraka an-tany. Ny fagagana momba ny mofo dia nampianatra antsika lesona amin'ny fiankinana amin'Andriamanitra. Rehefa namahana ny 5 arivo lahy Kristy dia tsy teo ampelatana ny hanina. Ny fijery azy dia toa tsy manana na inona na inona. Indro izy anenefitra miaraka tamin'ireo 5 arivo lahy afa-tsy nyzazambehivavy. Tsy niantso ireo vahoaka be ireo anaraka azy izy, tonga tsy nantsoina na nobaikony ireo. Fantany anefa fa rehefa niaino ela toy izany ny fampianarana izy dia tsy aronona sy reraka satria olona tahaka ireo koa izy raha ny filany hanikohanina. Lavitra ny trano finenany izy ireo, ny alina nefa efa manakaiky. Betsaka no tsy manana izay hividianan-kanina akory. Ilay ny fady hanina ho azy ireo nanitry ny 40 andro tany anefitra dia tsy amela azy ireo hody any an-tranony tsihinan-kanina. Napetraky ny fitondran'Andriamanitra teo amin'izany toerana izany Jesosy ary niankina tamin'ny rainy any an-danitra izy ny amin'izay anafahana izao fahasairanana izao. An'Andriamanitra ny asa, raha te hizara fitahiana ho an'ny hafa isika dia tsy maintsy araina ny drafitra nataony. Tsy azo atao ny oloha laharana ny zaho, tsy tokony ho indraindraina ny zaho. Raha manao drafitra araka ny fikasan'olombelona isika dia avelan'ny tompo hitoetra eo amin'ny fahadisoantsika. Nefa raha narahntsika ny nobaiky ny sy ny sitrapony dia nafaka antsika izy ary hiditra an-tsehitra raha tondro zava-tsarotra isika. Matetika no voadidiny toejavatra manahirana sarobahana isika na dia eo amin'ny fatokiana tanteraka ny mpamonjy aza. Tsy azo atao ny okivy no izany. Hiaro ny fanahy rehetra izay latsaka ao amin'ny fahaverezan-kevitra izy dia ireo izay miezaka anaraka ny lalan'ny tompo. Baiko antsika amin'ny alalan'ny mpaminany Kristy ka manao hoe afoizy ho an'ny nona izay hanina tianao ary vokiso ny ory, tafio izay hitanao mitanjaka ary ampiatranonoy ny ory manjenjena. Izay atoko fahavalo amin'ny 50 hitanao ny 7 ka hatramin'ny 40 izany. Toy izao ny baiko nomeny antsika: mandehanana amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Marika 9:10, Marika 9:10, 9:15. Impiry nefa ny fontsika no reraka ary toaresy mba amin'ny finoantsika rehefa mahita ny alehiben'ny fahoriana sy ny akely ny fitaovana eo ampelatanantsika. Tahaka ny Andre sika izay nilobava hoe ho ampinona moa izany amin'izao olona betsaka izao. Matetika sika no misalasala, tsy te hanome izay rehetra nanantsika, matahotra ny an-dany sy olaniana ho an'ny hafa. Mibaiko antsika nefa Jesosy hoe omeonareo hanina izy. Teny fikasana izany ibaikony izany. Ny asa nataon'i Kristy tamin'ny fanomezana izay zavatra ara-nofo nilain'ireo vahoaka marobe nona ireo dia mifono lesona ara-panahy lalina ho an'ny mpiasany rehetra. Nandray avy tamin'ny ray Kristy ary nizara tamin'ny mpianany, ireo kosa nizara tamin'ny vahoaka ary ny vahoaka ny fampizara. Toy izany izay rehetra miray amin'i Kristy dia andray aminy ny mofinaina le sakafo avy any an-danitra ka izara izany amin'ny hafa. Niankina tanteraka tamin'Andriamanitra Jesosy raha nandray ilay mofo kely teo an-tanany, ary na dia tokony hananampahany kely aza ny mpianatra izay mpianakavy keliny dia tsy nasainy nihinana ireo fa nobaikio ny izara amin'ny olona aloha. Nitombo ny mofo teny an-tanan'i Jesosy ary tsy foana mihitsy aza
ny teo an-tanan'ny mpianatra izay nifandray tamin'ny kristy izay tena mofinaina ampy ho an'ny rehetra. Rehefa nahazo fahafahampony vahoaka dia nangonona ny ambinambiny ka niara-nihinana ny hanina sarobidiny meny lanitra kristy sy ny mpianany. Ny mpianatra ny fantsina mampifandray an'i kristy sy ny vahoaka. Mety ho fampahirezana lehibe ho an'ny mpianatra izany ankehitriny. Kristy ny fohibe lehibe loharanony hery rehetra tokony andray izay ilaina avy eo aminy ny mpianany. Tsy afaka anome afa-tsy izay miraisiny ny manan-tsaina indrindra, ny manam-panahy indrindra. Raha avy amin'ny tenany dia tsy misy na inona na inona ho an'izay ilain'ny fanahy. Tsy afaka izara afa-tsy izay niraisintsika tamin'i kristy isika, ary tsy afaka andray koa raha tsy mizara amin'ny hafa. Raha mitohy hatrany ny fizarantsika amin'ny hafa dia tsy ho tapaka koa ny fandraisantsika, ary arakaraka ny izarantsika no andraisantsika koa avy aminy. Ary izay dia azontsika atao ny hino hatrany sy atoky ary hizara ho an'ny hafa. Eo amin'ny asa ataontsika ho an'Andriamanitra dia misy loza manantanina antsika amin'ny fiankinantsika be loatra amin'izay azon'ny olona atao amin'ny talentany sy ny fahaizany. Fa raha mitehitra amin'izany izy dia tsy ho tazany masony ilay tompon'ny asa. Matetika loatra ny mpiasa ho an'i kristy no diso amin'ny andraikitry ny tenany. Loza manantanina azy ny amindrano ny entany amin'ny laminasa fa tsy miankina amin'ilay loharano ny hery rehetra. Fahadisoana lehibe ny miankina amin'ny fahendren'ny olombelona na amin'ny hamarona eo amin'ny asan'Andriamanitra. Ny asa mahomby indrindra ho an'i kristy dia tsy miankina firy amin'ny asa na ny talenta fa amin'ny fahadiovan'ny fikasana, ny toetra tsotra sy marina miseho eo amin'ny hafanam-po ny finoana miankina amin'Andriamanitra. Tsy maintsy hozakaina ny andraikitry ny tena, tsy maintsy hozakaina ny adidy ataon'ny tena, ary tsy maintsy atao koa ny ezaka itory amin'izay tsy mahalala an'i kristy. Aza findra amin'izay verinao fa manan-karena kokoa no ianao amin'ny talenta ny andraikitra fa miasa araka ny fahaizanao. Rypeny malala, tsy ho an'ny mpitandrina manokana izany afatra izany fa ho anao izay miaino ahy ankehitriny. Ary efa nandray ny mofinaina avy amin'ny tompo dia ny famarinana renao amin'ny lalan'ny onjam-peo. Ho anao koa ny afatra izara izany amin'ny hafa koa mahereza fa kristy ihany koa no efa anome anao ny hery hoenti mampita ny vaovao mahafaly ny famonjena. Amen. Zanona Ratsiarison no niaraka taminao tamin'ny dinidinika ratsoratra Masina Androany. Veare aku Masulu ifiti Masulu ifiti Pane tete na re Faieti maha Ua piana rua Nizaru kufundu Kirjara tisu Dark, neambaza dora Ua piana rua Ahayanu me Faeti atena Tifula arena Beti ankana Farnay manguraka Izara fiti Tuani kristi Reare aku Masulu ifiti Masulu ifiti Fane tete na re Faeti maha O ankyana rua Akoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isan'andro amin'ity pejiti AWR feon'ny fanantenana ho ampianaroa ho malemy fanahy
fa mai riva e chiara mi teni ti lasce fa rimana farai ma fa tu chi si sai si la matratani si mbabe ai ai Masulu ifiti se fane chete na be fa yeti maha o apiana rua isa ukufu yetara tisu niyavu na pu leyare aku. Masuru ifiti, fane chete na be, fa yeti mapa, o ampiana rua, isa ukufu, tejara tisu. Fiana kavina. Funny fiara moon. Dia faly miarabanao mpanaraka ity fandarana ho an'ny fiainam-pianakaviana ity ny namanao Eliandre Mitantsoa. Miara-mianatra isika eto fa tsy sanatria mpampianatra izay dia nareo mpianatra miara-mianatra isika miara-manofo fahalalana mizara traikefa fampizarana izany a dia alefa mionja-peo ilay izy. Iza tantarana rindra ny fanjaniaina andrenesanao an'ny mpandrindra sy naridina mbanana tena ho tonga aloha akaina sy hijery fahita lavitra ty atrano nefa efa maizina ny andro voatonga ny asa efa mandreraka mbola mandreraka koa le fitohanany fifamoivozana ay tonga ianao eh zay vo tonga ahoana raha mato oka aloha nalakiraro a de andro amin'ny rano mamay fa tena reraka zany e misy zavatra azo hoanina ve aloha fa tena noana raha matoa andraso fa ho karakaraiko e fa ny antso anao voaingana teo ny reninao a nytaraina mafy mihitsy izy fefa ambolana maro ny ianao tsy nitsidika azy a zay indray neny efa fantany anefa tsy mba manam-potoana anaovana any izany ahy e ka mba mamangy azy vetivety fotsiny very benja dia mampaninina anao a tsy mbola afaka makany ary lorisy a mbola be dehibe ny zavatra toko zavitany ny faktora tsy maintsy aloha ao ampiasanao ny olana etsy vany aroa mangony fotsiny ny eo tsy vita ny eo tonga ihany miaraka amin'le raha matoa lehibe nay vaovaoko kizitimbelona tsy mahatoky olona tsy mamela mahazo mihitsy eraka fa maninona fony zao patrona anareo vaovao zao e angamba atahorany ho banky ropotra ho any orinasa tantana ny araky ny fiheverako azy e de anao no ampiriatiny mila lasa dala mihitsy marinye eny e ekeko izany kanefa de tsy mahita resaka afa tsy izany foana ve ianao isaky ny miditra amin'ity trano ity e olana faktora ny lehibeako izany foana de tsy mba tsikaritrao mihitsy ve reo zanako ao amin'ny hevitra fandraisa mba inindreo ry benja nandritra n'ity tapany arivo ity izao misy a tsy nitsahatra na nytanin'ny ora tongavanao atao trano mihitsy mba asio fotoana ho an'ireo zanakao reo ihany raha ngatya zay indray fa le vehivavy ve zany de tsy manandresaka afa-tsy zany foana koa e ny any ampiasany efa mahandreraka tonga atao an-trano koa
mbola manampitrotraka ianao fa tsy mba misy zavatra tsara mihitsy ve resahandry lorisy e? Ary ianao ka? So everinao fa moramora ary mamelona antsika menaka avy amin'ny karamako fotsiny ka? Ha? Mba lanjalanjao kely ny vavanao ry Benja, tsy rary ntsony izany fioarana izany. Fa nga fidinao any niala tamin'ny asako fa tsy noho ny antony ara-pahasalamako? Fantatrao tsara ane izany? Ka marina ane ny lazaiko hoe tsy moramora ny mamelona vady aman-janaka e! Fa nga tsy efa vonany amin'izany moa ianao naka vady aka? Mahita tsy miteny manko ianao ry Benja, dia izany foana nao verimberinao eto a? Fa izany ka mipetrapotsiny ato? Se mba fifaliana ho any fananako fotoana nahafahako ny taiza sy niaraka tamin'ny zanako tato an-trano, ianao nga mirarahan' izany? Lasa azo fijaliana ho aty ny fanarabiana sy ny fandatsana taonao ahy isan'andro amin'ny tsy fahafahako miasa ntsony. Rehefa tsy miraharaha ahy ianao dia mba jereo zanaka ao e! Sady efa mialehibe ireo zazy ireo, nefa zara raha fantany rainy ny zava-miseho atao tokantranontsika tsy resahako ntsony. Tsy azonao atao very lorisy ny manome fotoana kely aha reraka ny ahy e! Marary ny lohako, tsy mbola manam-potoana inona n'izany resakao izany ahy e! Dada! Dadô! Ty misy taratasy omeko any dada! Fa ino ny tiry Silvia? Oka loka! Fa tsy hitanao ve fa mbola miresaka za sy ny reninao e? Saza mitongatongana tsy so de efa lasa dala ary tianao ry Benja? Dalina, tsy misaina zay tenenina sy atao? Fa naninonanao moa iny zaza iny a? Le fa reraka ko zao ve nonaovanao ny ankonanao rehefa sorena sy reraka avy any ampiasana any ianao e? Fa so de tsy hibenja ry ianao? Tena tsy hibenja talohantsony no manoloanay e, ary sao dia misy marary ary ao anatin'ny sainao ao e! Leo a maka leo, aleo atory fa vereno any reny sakafo ireny e, tsisy ilaiko azy akory. Fa inona ary zany mahazo azy zany? Lasa kizitina hony a mahasika dia tena niova tokoa ve a? Ty lehibe anay vaovao ty mihitsy koa angeny tena mandoto lomakarary sainy e, tsisy tany ipetrahana mihitsy, ngamba mila felatsasatra kely mihitsy aka. Aleo aloha hitady toromaso kely e. Ndry ary inona ary zany zavatra miforiporitra atao posiko izany? Ay ty le valopo nomeny Silvia kely aty eo, inona hony ato? Soratra: dada. Tiko dada. Atray rery lanitro, ti adalako tamin'ny nanaovako an'le zanako vavikily. Lozako fa iza marina ty e! Mino fa maro amintsika no efa tratra ny toejavatra nahazo any Benja teo. Tototry ny andraikitra marobe kanefa tsy afaka mavita zavatra be dehibe indray miaraka. Ny faladia tokana, ny sampanana fito ny fitentsika malagasy izay. Ho amanokana dia efa nisy fotoana matetika nahatsapako faniriana mafy hamela ny asako rehetra, dia andeha lavitra any amin'ny toerana lavitry ny tanàn-dehibe any ambany vohitra any, zay tsy misy telefona, tsy misy televizion, lavitry ny tabataba, lavitry ny fiara-mifamoivoy, lavitry ny olona mifanaretsaka. Ary inoko fa tsy zah rery fa ianao ihany koa. Amin'izao fotoana izao dia olona tapitrisany maro no mizaka ny vokatry ny tebiteby eran-tany, na ny amin'ny tany mahantra na ny amin'ny tany manankaraina. Fa ny antony sy ny fomba isehoniny tsy mitovy, nefa samy ratsy ny vokany. Marobe ny aretina teraky ny tebiteby marina arabaka teny izay nilazain'i Jesosy fa isan'ireo famantarana ny fahakekezan'ny fiavian'ny fanondrony ny fisin'ny tebiteby mandreraka fonin'olona maro vokatry ny toejavatra samihafa miseho eto amin'ity tany ity eo amin'ny fiainantsika.
izao indrindra no lazain'i jesosy eo amin'ny lioka toko fa raika amroapolo andiny fa dimy amroapolo sy ny fahinina amroapolo lioka toko fa raika amroapolo andiny fa dimy amroapolo sy ny fahinina amroapolo ity ambony tany dia isy fahoriany firenena amin'ny fahaverezan-kevitra ka ho reraka ny fon'ny olona noho ny fahatahorany sy ny fiandrasany izay zavatra ho tonga ambonin'ny tany ny zavatra miseho dia mahatonga azy hitebitiby ny amin'ny zavatra mety iseho vokatr' izany ankoatra ny aretina vokatry ny tebiteby mitohy dia tsy vitsy ireo tonga any amin'ny fahakiviana sy ny famoizam-po lalina ary mampalahelo fa misy mihitsy ireo tonga hatrany amin'ny famonoantena hoarina amin'ny lavaka maizina antsoina hoe tronoira izay tsy ahitana ninninina afa-tsy aizina ny toerana misy ny olona anankiray izay tafiditra amin'ny famoizam-po lalina tahaka an'izany tsy misy na dia sompanantenana intsony aza ao anatin'ireny olona ireny tsy misy olona izarany izay manjoa azy ary dia latsaka lalina fahakiviana izy tsy mahita vaaolana fa tsy ny hoe ny maty ny mety amiko ratsy dia ratsy io tonoara io tsy fahitana ninninina fa latsaka amin'ny famoizam-po lalina manomboka ny amin'ny fanahiana tsotra mikasika ny zava-misy eo amin'ny fiainana andavanandro ilay izy mety olana ny ampiasana mety olana tsotra ao an-trano mety ho antony hafa fa mandeha ny fotoana tambatambatra ilay izy lasa mivadika ho tebiteby mampidobodoboka ny fo na mampisento matetika ilay fanahina no heverina ho tsotra teny am-boalohany rehefa nitambatambatra tsy nahitana vaaolana ary rehefa miara-mitotona tsy araka ny saina intsony ny olana maromaro dia mety ho latsaka tampoka amin'izay akiviana lalina izay sika izay mitondra mora foana any amin'ny famoizam-po lalina raha tsy misy vaaolana voamariky ny mpandinika maro fa ny olona mivavaka amin'andriamanitra dia ankavitsiana ny tafiditra amin'io tronoara io na ny famoizam-po lalina tsy ahitana afa-tsy aizina ary ny anton' izany aza dia matetika olona nanao tsirambina ny fifandraisany tamin'andriamanitra reny olona ireny fa raha miazona ny fifandraisana amin'andriamanitra ny olona anankiray dia tsy ho tafiditra amin'izany tronoary izany mihitsy mandalo tebiteby izy mandalo zavatra mety mampanahy azy koa izy fa ny fivavahana sy ny fanankinana amin'andriamanitra ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainany dia manampy azy tsy ho tafiditra tsy ho tonga any amin'izany resaka tronoary izany mihitsy mandaitra ary nanavitra olona tapitrisany maro ny fahamaliana ilay antso nataon'i jesosy eo amin'ny matio toko faraika ambe folo andiny fa valo amroapolo manao hoe mankanesa ti amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatretana fa izaho no hanome anareo fitsarana mankanesa ti amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatrentana fa izaho no hanome anareo fitsarana miasa fatratra sy mavesatrentana avokoa ny ankamaroantsika sa tsy marina izany etsy an-danin'izany dia mitady ny irika rehetra ilay ratsy dia satana sy ireo anjeliny atafiditra antsika ao anatin'ny olana mila hery akoatra ny heritsika isika eo anatrehan'izany dia isika efa trotraka trotraka ny vokatry ny fahotana sy ny olana samihafa nandritry ny taona maro mila hery sika dia hery izay sady afaka manome fahendrenantsika ahife ny asa maro izay ataontsika no sady afaka miaro antsika amin'ny asan'io devolo tsy mitady afa-tsy ny amin'ntena antsika io asa raha efa nahazo anao fandraindray dia tena misy fotoana mahatapidalakale mihitsy eo anatrehny zavatra miseho verevitra tanteraka voafatitry ny olana samihafa mifaningotra indray miaraka ary mifaningotra amin'ny fahalemen'ny tena ary betsaka amin'ireny olona anyireny aza no vokatry ny fahalemena soa ihany fa tsy toa antsika olombelona ilay andriamanitra izay namorona antsika dia isika izay matetika tsy manana fa tsy latsa sy eso rehefa misy namana izay latsaka amin'ny fahasairanana izao no afatra azo antoka avy amin'andriamanitra ho anao izay mandalo toejavatra tahaka an'izany
ao amin'ny jaona toko fahavalo andiny fahenina amin'ny telopolo jaona toko fahavalo andiny fahenina amin'ny telopolo raha ny zanaka no anafaka anao dia ho afaka tokoa ianao raha ny zanaka no anafaka anao dia ho afaka tokoa ianao raha jesosy no manafaka anao dia ho afaka ianao fa ny akoatran'izay a dia tsy vaaolana tsy olombelona mety maty tsy dadarabe fa ny zanaka jesosy ilay maty nitondra ny eloko rehetra mba havelona anao maika mony aminjeny ianao rehefa tratry ny olana mandefotra anao ianao manana ny toerany mihoatra noho ny taloha rehetra amin'izao fotoana izao ny fifandraisana amin'andriamanitra akoatr'izany dia asain'andriamanitra mifanoana koa isika samy olombelona izao ny voalazany tenin'andriamanitra o amin'ny tesalônianina voalohany toko fadimy andiny fefatra ambe folo tapany faharoa tesalônianina voalohany toko fadimy andiny fefatra ambe folo ampahirezo ny reraka ahoana hoe ampahirezo ny reraka dia izao no lazainy eo amin'ny hebreo toko faharoambe folo andiny faharoa hebreo toko faharoambe folo andiny faharoa atan'izao ny tanana miraviravy sy ny loalika malemy atan'izao ny tanana miraviravy sy ny loalika malemy marobe ireo tenin'andriamanitra izay manentana antsika hifanoana hifampahery hifampitondra izay mavesatra isika ny ny tena marina dia izao hoe mifandimbitratry ny fahasairanana sy ny akiviana daholo isika rehetra fa ny karazany sy ny fisehony ary ny fotoana isehony tsy mitovy ka rehefa mi fotoana mampatanjaka anao ary mampalemynamanao dia zao nytorohevitra omena antsika o amin'ny romanina 5:10 isika izay matanjaka dia tokony hitondra ny fahalemeny malemy ka tsy hitady izay hahafaly antsika ihany dia hoana koa voalaza amin'ny galatiana toko fahenina andininy faharoa galatiana toko fahenina andininy faharoa mifampitondra izay mavesatra samy manana ny mavesatra aminy any antsika dia ampianarin'andriamanitra hifanampy fa tsy hifampijery na ho faly iresaka ny fahavoazan'ny hafa fotsiny voalaza fa tsy vitsy ny olona makafy ny miresaka ny fahavoazan'ny hafa mba hampitonotono ny fahavoazana mahazo ny tena no kanefa vo mainka miteraka olana vaovao anao zany fa tsy hanala ny olana miatra aminao velively akory tena ilayntsika ny mifampivavaka ery lehibe zany kanefa mampirisika antsika andriamanitra tsy hifampivavaka fotsiny tsy hifampivavaka fotsiny fa hifanoana hifampahery arak'izay azontsika atao raha karaka ny famezam-pasoavana ny menantsika mandra-patonga antsika ny ampifandresena farany aoka hifampitantana hifanoana mbola isy ny fotoana iresahantsika eto retorohevitra samihafa hiatrehna ny olana samihafa mpiseho ny fiainana tahaka ny raritsaina sy ny sisa fa dia hajantsika eo alohany androany manao mandra-peona vetivety ny mpiara-mianatra aminao eliandry amin'ny tanjo lay feon'ny fanantenana faniteninao no fahamarinana taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana saotra noho ny favononanao iara ianatra ny tenin'andriamanitra amin'ny alalan'ny lesonny sekoly sabata asaina ianao aharitra hatramin'ny farany nitoy han-trany ny fandaliana antsika ny bokyny isaia ho farana antsika an'io ny fianarana ny lohateny manao hoe manao ny tenany ho andriamanitra izao ny soratan'ilay mpanoratra kristianina Ellen White momba ny famonjena ao amin'ny bokyny soratany manuscript releases boky fahenina takila fa roamby telopolo hoy izy izao ny fanontaniana hipetraka fomba hoana no azahoantsika izany misy fepetra ve azahoantsika ny famonjena tsy ilana fepetra velively ny fanatonantsika an'i kristy ary raha manatona an'i kristy kosa isika dia inona ny tokony ataontsika ny mifikitra mafy sy tanteraka amin'ny alalan'ny finoana velona amin'ny famendrehan'ny ran'ilay mpamonjy voaombo sy nitsangana tamin'ny maty raha manao izany isika dia manao ny asan'ny fahamarinana kanefa rehefa andriamanitra no miantso ny mpanota
eto amin'izao tontolo izao ka manasa azy dia tsy misy fepetra izany. Miantso antsika amin'ny alalan'ny fanasan'i Kristy izy, ary tsy misy hoe tsy maintsy manao zavatra ianao ankehitriny mba azahoanao manatona an'Andriamanitra. Tamin'ny mpanota ary eo ampanatonany no ahitany an'i Kristy voasandratra eo amin'ilay azo fijalian'ny Kalvary. Ataon'Andriamanitra mifantoka amin'izany izy ary hita n'ilay fitiavana tsy takatry ny sainy, ilay mihoatra no izay rehetra visavisainy. Io fitiavana io no ifikirany. Andeha asongadintsika reto hevitra vitsivitsy reto izay efa hitantsika tao amin'ny fianarana an'ity lesona ity. Araka ny tenin'ilay mpanoratra kristianina vao nivakiana teo dia tsy ilana fepetra velively ny fanatonana an'i Kristy. Rehefa mino ny mpanota dia manatona ary mahita azy voasandratra eo amin'ny azo fijaliana. Izany fanatonana mpinoana izany no miteraka asa sy toetra tsara eo amin'ny mpino, tahaka ny kofe manara-panjaitra fotsiny, ny asa tsara sy ny fitandremana ny lalàna, fa tsy zavatra entina eo amin'i Jesosy mba azahoana famonjena. Hatrany am-piandohana dia ny firehareana sy ny avinavina no fahotana nampididoza tokoa. Sarotra ny miala amin'izany satria efa toetr'ireo fahotana ireo mihitsy no manajamba ny olona mba tsy hahitana izy ireo ny antony tsy maintsy hialany amin'izany. Inona ary ny fanevitra izany? Ny fanatonana ny azo fijaliana dia ilay fomba any azahoan'ny olona famonjena. Na dia mely ny vahoaka any amin'ny firenen-kafa azy Andriamanitra dia misy fanantenana ho an'ireo izay tsy miombona amin'ny fahavalon'ny vahoaka an'Andriamanitra. Na aiza na aiza eto an-tany, na taloha na ankehitriny, dia misy hatrany olona tsopo tia an'Andriamanitra, tsy miombona amin'ny ratsy. Hitan'Andriamanitra izy ireny ary ahazo ny valisoany amin'ny farany tahaka ny vahoakany ihany. Andeha ho fitinina ny fianarantsika. Hitan'i Isaia fa ao ry ny Asiria dia amabo an'ny jody Babilônia. Hitany ihany koa nefa fa na dia eo aza ny fanapahana sy ny fanjakana ary ny mpanjakan'izao fahamaizinan'izao, Efesiana toko fahenina andinyny faharoa, izay miasa amin'ny alalan'ireo olombelona fahavalon'Andriamanitra sady manao ny tena no Andriamanitra, dia Andriamanitra no ahazo ny fandraisena tanteraka farany ka hitondra fiadanana mandrakizay eto amin'ity tanintsika feno olana ity. Andesika hivavaka. Rainay izay any an-danitro, esory ny avinavina, ny fanandratantena, ny fizahozahoana izay malaky mahazo anay. Atafeoanay ny toetranao izay nasehonao tao amin'i Jesosy. Tario isan'andro ho eo ampotitry ny azo fijaliana izahay mba hahatonga anay ho mpanetry tena tahaka ny zanakao. Amin'ny anarany no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Dia mametraka ny mandra-piona ho amin'ny fiaraha-mianatra lesona hafa indray ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org na www.feofanantenana.org.